Si misy ireo sambo aingam-pandeha na ny vedety niala teto Mahajanga niazo ny katsepy androany maraina. Raha nambarany ireo mpiasa izay ny audio teto amin'ny manodidina. Tsy nahitana vedety afa-tsy iray moa teo amin'ny tafiam-baka eny amin'ny seranan-tsambo. Nambarany ireo mpiasa izay tazanay teto fa miisa telo kosa ireo izay natory tany katsepy ka niala vao maraina nangata-dalana manokana tamin'ny APMF hiazo any Mahajanga renivohitra ary dia tafita soamantsara izy ireo tamin'izany. Nisy ihany koa ireo olona sasatsasany izay saika hiainga teto amin'ny tafia saingy efa tsy nahita vedety ny asa ary tsy misy ihany koa ny fahazaon-dalana miainga. Raha ny fampitam-baovao tamin'ny alalan'ny soratra maro sosiny nalefa ny sampandrarahan'ny APMF tamin'ny mpanao gazety izay nanao antsoavy tamin'ny orinasan-tserasera mba ampita sy anakana ireo vedety mivezivezy sy lakany ary ny baka sy ny sambo. Manao antsoavy amin'ny sefokotany rehetra ihany koa sy ny mpiara-miasa aminy ny APMF amin'ny tokony anakanana ireo olona mampiasa rano ka hanaraka ireo fepetra voalaza ireo. Nanambara ihany koa ny APMF tamin'ny alalan'ny filazana izay navoaka anio fa raha misy ny fiovana tampoka amin'ny toetrandro izany hoe rehefa mazava ny andro ka miverina amin'ny ara-dalàna dia niala deriva ihany izy ny fampitam-baovao ataon'izy ireo. Raha ny zavatra hita nefa io maraina io teny amin'ny bord de la mer sy ny manodidina dia mbola misy lakana sasantsasany hita fa manao ny asany amin'ny andavanandro etsy ankilany manonja be kosa ny ranomasina. Misy araka izany ireo mbola minitsy manara-dalàna na dia efa misy ary ny fampitam-baovao sy ny filazana amin'ny tsy tokony hafahany ireo ampisehatra andranomasina mivezivezy ataony APMF.